voalohany asy 4:4 sy teny lazay Jesosy tamin'ny mpianany. Ary tamin'izany Jesosy dia niteny tamin'ny vahoaka sy tamin'ny mpianany ka nanao hoe, eo amin'ny fipetrahan'ny Mosesy ozy izy nipetrahan'ny mpanoro adalàna sy ny farisio. Koa amin'izany ozy izy zay rehetra lazainy dia taovy ka tandremo fa aza mba manao araka ny asany satria niteny any izy nefa tsy manao. Eto ny tompo miteny zavatra mahakasika ny fiainan'ny mpanoro adalàna sy ny farisio, ary mametraka tsara izy manokatra ny sainympianany a amin'ny karazana fametrahana sarisarim-pahefana sy fanapahana amin'ny fiainan'izy ireo. Nanaratra ny mpianany Jesosy ozy izy hoe, rehefa mijerinareo ozy izy ny fahasosiosasio dia zao ataovy zay zavatra rehetra, ataovy zay zavatra rehetra ozy izy a lazainy fa aza manao araka ny ataony. Ny fahasosiosasio zany le fanalazan'i Jesosy hoe mpetsara velatsia. Tsy tia ny tompo mpianatra hetsika ohatra ny fahasosiosasio. Ary tamin'izany tenin'Andriamanitra sy tenin'Andriamanitra dia hitantsika efa tamin'ny anon Moïse avy ny ivelany le izy. Iny nefa nyzaraiko tamin'ny fandraisana nyfandraisan'ny tompo ohatra ny Samson zao teo volony tsisy tafiditra tany anatiny satria mbola tsy tonga ny famonjena. Takzany koa ny Mosesy fa zao tsy mbola tonga ihany koa ny famonjena tamin'ny alalan'i Jesosy. Ka rehefa mbola tsy tonga ny famonjena, tsy tonga tao amin'ny olona ny fanahy, dia lasa nasion'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny reny mpaminany zay nirahana tamin'ny testamenta taloha reny a ny hoe tsy maintsy miteny izy zay teny ampitondrainy tompo azy. Dia tianareo ny zavatra nisy e, ozy izy ry zareo, zao ny lazain'ny Jehovah'Andriamanitra ny Israely, zao ny lazain'ny tompon'Andriamanitra ny Israely. Ary tamin'izany teny a dia ohatra ny fahefana manitsy mba hahafahanao mampitahany fiainanao a amin'ny zavatra nylazain'Andriamanitra. Tola endrika manameloka ny mpiby voalohany. Ary hitatsika fa zay rehetra tratra nanota tamin'izany efa diranovana satria tsy maintsy misitraka ny vokatra izay nataony. Fa tamin'ny fatokavan'i Jesosy kosa tsy ohatra izay ilay izy. Jaona voalohany toko jaona toko voalohany 5:17 mazava tsara nyteniny baiboly ao ozy izy hoe fa tamin'ny fahafenoana ozy izy a nandraisantsika rehetra fahasoavana manampy fahasoavana. Fa ny lalàna dia nomena tamin'ny alalan'i Mosesy fa ny fahasoavana sy fahamarinana kosa dia tonga tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Ny tenim-panambarana rehetra izay nentin'i Jesosy rehefa tonga teto an-tany izy dia tahaka ny tena manambara ny tenany. Izay mahatonga ny tompo sy ny teny rehefa tonga izy hoe zao olona izay nyray eo anareo. Fa ozy izy Jesosy lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Midiky fa tsy mpitondra teny izy fa le teny tonga nofo itezy tiany lazaina ara-potoana. Ary fanambarana mivantana naseho tamin'ny teny tonga nofo manambarany sitrapony io dia fanehoana maneho hita maso fefa tonga le teny nampitondraina amin'ny mpaminany manambarany mivantana ny sitrapony amin'ny olona. Ary tamin'izany dia nambarany a fa tonga anafaka ny zanak'olombelona izy fa tsy tonga nameloka toy izay nitondrany Mosesy azy. Teava mafy be ho an'i Jesosy ianao. Aleloia! Tamin'ny teny nampitondraina ny Moïse sy nampitondraina ny mpaminany dia teny nanameloka azy. Izany hoe rehefa tonga ny fitsarana dia melohana izay nanota fa izay manota dia tsy maintsy maty. Fa tamin'ny fahatongavan'ilay teny tonga nofo naneho ny tenany izy ary nanambara marina dia marina tokoa fa ny antony nahatongavan'ny zanak'olona dia tsy tonga nameloka izy fa tonga amony izao tontolo izao. Ary io le tsina hoe teny mpahasoavana. Hoy Jesosy isak'izay teny izy ka maneho fanambarana lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Mahavariny fa ny mpaminany indrindra teo alohany no milaza fa zao lazain'i Jehovah'Andriamanitra ny Israely. Kristianina tsika ny natongavan'i Jesosy nanomboka hatramin'ny fijaliany, ny fahafatesany sy ny fitsanganany tamin'ny maty, ny fitoerany aokavanany ray amin'izao andraketra izao, tena zava-dalina mifony misteria
amin'ny antoka antsika amin'ny finoana fa nomanina ho amin'ny toeram-panapahana farany izay goavana ianao ary toeram-pahefana manapaka voaly rehetra zao le izy ny fisintsika vaovao ara-pamoronana dia tadidio tsy nanova ny toetran'olon'andriamanitra fa nikitika natioran'andriamanitra Jesosy eo ankavanan-dray mafinaritra ny mihaino hoe atao anatiko Jesosy fa raha maro ianao nandray an'i Jesosy Kristy fa tsy Jesosy le vatana no anatinao fa Jesosy amin'izao eo ankavanan-dray allô fa le maha Kristy an'i Jesosy no ao anatinao inona moa le maha Kristy an'i Jesosy io le fanehona ny maha mesy mpamonjy azy nasoveno tsara le izy tsy ianao no mesy fenao le vatana trano fanahy no vonjena itoerany kristy fanahany jesosy zao amizao fotoana itenenako zao vatana présent eto an-tany ianao fa fanahy ao an-danitra eo ankavanan'andriamanitra ao amin'ny kristy efesiana toko faroa dimy faheno alleloia ianao zao vatana tenan'i Jesosy zay mahafiangonan'andriamanitra anao fa izy présent amin'ny fanahy amin'ny alalan'ny fanahy ao anatinao tadidio zany ny fahamarinany tenin'andriamanitra fa le hosotra nanatanterahan'i Jesosy ny asam-pamonjena dia ny rahany sy nampitoeriny ao anatinao ary zany mamarina sy mampiavaka anao amin'ny anarana hoe kristianina ianao tsy jesuita fa kristianina inona ny antony mahatonga anao hoe kristianina misy ny mariky ny famonjena vonona ao anatinao ary izy te ampiasanao amin'izao ny faran'izao amin'ny alalan'ny fanahymasina ka le hositry ny famonjena alleloia zay namonjeny an'izao tontolo izao roa arivo taona lasa ny tonga présent ao anatinao rehefa avy nanangana azy tamin'ny maty romana toko favalo ambiny faraika ambiny folo fa raha ny fanahy zay nanangana an' jesosy kristy tompo tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo dia zay fanahy nanangana an' jesosy kristy tompo tamin'ny maty zay no amelona ny tenanareo zay mety maty ka amin'izao fotoana hitenenantsika zao a dia efa nampitoerina amin'ny kristy ianao rehefa avy nandray azy nandraiky azy a tamin'ny fahaterahanaovao enoy ny fahasosansio ny raha hitoetra teo fitoeran'ny mosesy ho jesosy fa ianao kosa nafindra toerana ao amin'ny kristy araka ny efesiana toko faharoa andinyny faheno amin'izao fotoana zao sika dia tsy mila maminany rehefa nova zavatra ny olon'ny testamenta taloha mila taridalina raha-paminaniana voanova zavatra fa inoky famarinany ity sokafony eo anatin'ny fonao aty kirehitra ho amin'ny filazantsara ianao androany arivo zavatra ilainy jesosy aminao dia fatakarina sy fahatongavan-tsaina ara-potoana ny fisinony fahefana siery miasa ao anatinao vonona ny anatanteraka ny zavatra rehetra ara-potoana amin'ny anarany sy amin'ny alalany tsy mahareteka afombahoana le izy afombahoana le izy nareo antsika ijery kely zavatra anankiray rehefa nirahana melona taonamay taolamaina ezekely amin'ny ezekely toka fito amin'ny telopolo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny andinin'ny fahafolo a dia zao ny zavatra miseho oro ary ezekely maminany amireo taolamaindreo dia tenena zao lazay jehovah hitanareo ny antony ny raha ezekely anao miasa eo ambany fitarihana sy baiko tian'andriamanitra ampiasana azy dia zao tsy afaky ny teny izy na baiko amin'ny alalany fa mbola tsy tafatoetra atao amin'ny ezekely le fahefampanapahana mbola tsy tompo jesosy fa nirana izy teny fotsiny hoe teny any ataonamaina zao nolazany jehovah andriamanitra nyisraely mifanatona mitorana namany avy dia nisio le izy dihitantsika moa fagagana tenina
mampisakambony koditra ny zavatra mitranga satria lasa nanana mémoirany tola boatra nafantatra hoe tiny anay tiny namanay tolona be dehibe zany tonga dia samy misy nama manatsaina ndolo hoe riny anay dia samy fanantona samy namany avy satria ny rahan'andriamanitra izy iteny amina situation amin'ny alalan'ny fanambarana zay napetraka andriamanitra eo ambavany asainy tenenina ny atrika n'la zava-misy lesona goavana be zay fa zao amin'ny alalan'i jesosy kristy ny fahefana rehetra amin'ny zavatra rehetra na ny tamaso na ny tsy tamaso dia efa nampanekeny antsika melohan'ny fotoana hitrangany sy poirany reny ao fiainantsika tsiray ihany ary ozy jesosy rehetretsy reny dia efa nampanekeko anao meloa amin'ny anarako ny fanovana traka zany tsy mila faminaniny hoe zao nolazay tenin'andriamanitra aminao traka aha tsy mila faminaniny fa nininona obstacle rehetrarehetra ao opportunité zany nafafanina misokatra esehon'ny miracle rehefa manapatakarana fotsiny ianao tonga eo miaraka amin'ny anaran'i jesosy tsy faminaniana ny ilay nafa fanovanjavatra inona ny profo manambarana zay jereo jaona toko fa dimy ambiny folo vetivety amzao tonga de mifolo andiny faina ambiny folo a zao voasory tsy anareo mifidy afy zany mifidy anareo zany nanendy anareo mba andesyamo ary mba areta vokatra anao mba homeny ray anareo zay rehetra mba homeny ray anareo zay rehetra angatanareo amin'ny anarako na inona na inona zany mahatonga ny fioaran'ny fisehoan'andriamanitra eo amin'ny fiangonan'ny andro farany ho mihoatra lavitra no nytany am-piandohana ny androny zay natomboky ny teny fony izy tonga nofo teto an-tany atao hoe jesosy naseo teo amin'ny olona no toizany amin'ny alalantsika eny ny mihoatra no zay efa natompony azany mbola tiany ho tanterahana rehefa manapatakarana tsara ianao zao natoko ohatra mifolo andiny faroambiny folo zao ny voasoratra hoe amoaka zao famitarana zao anaraka an'izay miny zay mino ao izy izy ny asa ataoko matonikio ary ianao asa lehibe no zany azy izy rehefa any amin'ny ray ihany satria za makany amin'ny ray zao jesosy eo akavanandray dikan'izay fitoizan'le programma averiko tia no tanterahana mihoatra no zay efa natombony fony izy tonga nofo teto an-tany naseho teo amin'ny olombelona dia reny ohatra fanombohany ary zao anofarany zao misy dikana tia ny amaranana an'izao tontolo zao miaraka amin'ny fanehom-pamantarana mihoatra ary andriamanitra tsy mampiresaka fa rehefa miteny izy tena ataon'la izy azakantsoratanazay hitanareo a ny mpaminany rehetra tany aloha dia zao mpanova zavatra efa vitany devoly ohatra sakanina amin'ny ranomasina mena ny zanak' israely dia zao rehefa sakanina amin'ny ranomasina mena dia tsy maintsy finoana ny manokatra ny ranomasina mena tsy maintsy mila présence izy na fanatrehan'andriamanitra any koa fanany ranomasina mena tsy manaiky ny fony farao efa manao ny ataony farao dia tsy maintsy mijoro niositr'andriamanitra mananatra azy amin'ny fanehom-pamantarana sy fahagagana nefa zao le fanahy mbola tangizina manamafy ny fony farao satria tsy manam-pahefana ibaiko an'y satana averiko tsy manam-pahefana ibaiko an'y satana vatana ny mpaminany ny testamenta taloha zareo manomboka any amin'ny genesis manapatonga ao malaki fa tsy izy mpaminany nandroaka devoly zany tsakantsaronytanazyny voatombo jesosy zay ny mampiavaka azy satria jesosy feno ny fanahin'andriamanitra amen jesosy naman'la fahafenoana tao aminy fa ny mpaminany sy nomena fahafenoana fa nirana tamin'ny alalan'ny fanehom-pamantaran'ny fanahy ny fanahy tsy miditra tao amin'ny mpaminany fa jesosy nanana ny fanahy tao aminy tsy mahareteanaoan'andriamanitra dikan'izay devoly fanahy ny faharatsiny ny atakin' jesosy tsy hoe manova ny zava-misy fotsiny izy mba iseho le fandresena fa le fanahy responsable mihitsy nytoeriny amin'ny alalan'ny teniny ay le devoly mihitsy mifay ary io tiako tonga ho anatinao rehefa ho anatinao ny fanahy ianao tsy tokony hitsiriky itovy amin'ny jeremy mpaminany fa ianao mihoatra no jeremy mpaminany satria ny herin'ny kristy sy ny fahefany ao anatinao ary no zay ery zay manam-pahefany ianao zao de za aleloia na izao azy ianao dia afaka nova zavatra
sa des lata no ba tonga no taita we afaka manao azavy ay sontour ten panetana na no anelif fa na manabara afatra apatsiaro fotsy fisile le famarinana ba tonga no spin faible ny tak misy fa zavatra mandry mijoro tsara fa ny fahefana manatinao tsy fahefana anova fotsy le zavatra mitraka na marina ny herin'le faratsina manakana anao fa mijoro ianao le fanahy misy mitonga de toe fa manaiky anao halleluja ianao zany a manana loharano tsara afahana mijoro eo am'le toerana misy anao vaovao a ao amin'i kristy tany amoalohany a manamaky baiboly a nanomboka tany amin'ny genesis ka hatramin'ny nanoranan'ny mosesy sy ireo mpaminany taoriany andrehetrarehetra fa tsy mbola nahita atao a exploit na fipoana ara-pahagagana famoronana tena misy fitraky ny fiainan'ny olona mivantana hitako zao fananganana ny maty da ohatrany hoe elisa misy fiatraika teo fiainan'ny olona sy mivantan'ny olona fa rehefa tombo jesosy a zavatra ny amboaka ampairatiny tsy ampitaova fenony ny fifitosana esorina ny maty zay karazanpama tena tonga surcommande ny fananganana ny maty zay ilainao tonga de omeny dola atetony nahitako a fa nasio jesosy misongadina ny ery sy fahefana amin'ny alalan'ny fisehon'ny fanahy amin'ny fitondrahana sy fioarana alleloja taminany amony any zany rehefa tonga nofo izy ary taorinan'io izy any tiampatsiaro ny petero etreo tsara ohatra anakiray nyteneniny jesosy tamin'ny aviavy aza misy movy aminao tsony mandrakzay mandeha petero sy mpianatra lasa ny ampitsy miverina ozy izy petera ohatra nanozany le aviavy etsy zay malazo le aviavy mpampianatro nalazo ny le aviavy nosoninao mbaly de ozy jesosy petera mihoatra ny aviavy iny tiako taterana amin'ny alalanao aviavy nhitanao nalazo fa raha manam-pono ohatra nyvoatsinapy ianao ka iteny mbi tendrom-boatra io hoe io tendrom-boatra be io hoe varina andramasa zao a ny fanoarana nentiny kely foana no zavatra tiany atao amin'ny alalam-pianatra avakeo baiboly fa zany marinao raha tena ny voriazy anao maniriny andranomasina ozy izy de ifitany andranomasina io adeto hitanao le voriazy atetany ety io a fa ny anaty rano ndray ny hitanao azy ka titeny amitsika kristianna fa manana antony mihoatra andriamanitra ara-panehoana tiaka isokafany sainao alohan'ny idiranao tenimbolana faharoa ty hoe volona ny setaseta ara-po ienaatsolaordinery zao fotsiny a ianao tsy mety sotsotsy ianao lefa jerena ohatra ny karoserie faible zany fatandrina misy fahefana ngeza be ao anatinao a jesosy nametaka an'le izy ao io tsy valo mahavaka ao fa fanirin'andriamanitra ao anatinao kikikiky ry alasika ty io fanirin'andriamanitra ao anatinao otsy izy ty zanako ty manika hofaniko foroniko ho am'le endrika tena ilako azy ary teto nahitako a fanankiny ara-panendrena le izy ka ny fahefanao fahefana ambony lavitra noho satana sy ny heri ny aizina rehetra mitabatra zao le izy reto a io zavatra lalovanao io tsisy dikany io teneny okaikinao tsisy dikany io averen'ny fanoloany tsisy dikany io fa no matonga an'io manapaka anao e de satria ianao a mampiasa ny sainao loatra zesta teknika ny devoly allô io olana io ioaretiny io mitrangy io zavatra rety zao fotsy mitovy anatin'ny sainao tsy maka izy io zao no lazainy jesosy tamiko tsy ampaninina ony zany maninna ve man
alina moane hitatsika korinty anao farotoko fadimanina fitambiny folany raha misy olo kristy dia olo mba vao izy ka ny fahefanao ampolavitra no satana ny herimaizina rehetra mitabatra ary zany nefa dia tsy mifototra tamin'ny fahaizanao na ny fahalalanao na ny fahaizanao mivavaka sy mivalimavaka ao fa vokatry ny fahefany jesosy kristy miasa ao anatinao. Mila fantatsika tsara fa ny natiora sy ny zava-boary rehetra dia tafiditra eo ambany fifehezanao avokoa ary satana sy ny firogona dia efa voabaiky mialoha amin'ny fotoana hiaino sanaky anao avokoa. Aleloia, zany zavatra efa voabaiky rô fa navela hitranga. Ny finoana zany tsy mitoetra, ny finoana tsy mitoetra ara-pamaritana manoloana ny zavatra mitranga resinao zay ny finoana, fa ny finoana dia ny fitoeranao eo amin'ny pozisionan'ny olona anankiray manana fahiratan-tsaina hiatika ny zava-misy fa ninoninona miseho eo efa bety meloha amin'ny fotoana io fa vao miseho fosinaka amin'ny tena manaiky io a aha ahoana nananako fahasahina amin'ny teny an'izany manam-pahasahina amin'ny teny an'izany satria matitoka fitambiny fo mandiny fadimy. Amen, alleluia. Matitoka fitambiny fo mandiny fadimy raha mbola nyteny izy ito misy rahona mazava nanaronazy ary jao misy feo fitany an-danitra tao anaty rahona nanao hoe ity no zanako malalako izay sitrako izy no enoe ny zavatra rehetra na voary rehetra nanitana ny sitrany nytendrena mialohan'ny fotoana iaino any izy iaino an' jesosy. Romanina toko favala andiny fasilimbiny folo fantatsika tsy anjery zany romanina toko favala andiny fasilimbiny folo nitendany apôstôly paoly tamin'ny fanamasana tamin'nyny apôstôly paoly fa zao zavatra ary rehetra zao zany hoe voary rehetra dia samy maniry fatataka miandry ny fampisehoan'ireo zanak'andriamanitra ndiny faroapolo fa zao zavatra ary rehetra zao dia nampanekena ho zava-poana sy noho ny sitrapony fa noho ny sitrapony zay nampanaiky azy ao matitoko fafi fafitambiny folo andiny fadimy allô sady nahazo fanantenanakofo zao zavatra rehetra zao azy ho fitsorona amin'ny fanandevozana ho amin'ny fahalovana ho amin'ny fahafahana zay momba ny voninahitra ireo zanak'andriamanitra zany hoe ninoninona zavatra misy mifamaofao eto ambonin'ny tintany ity ny fahasapanao fijoroanao eo amin'ny toerana mazanak'andriamanitra anao dia fahafahana misokatra anankiray anokafana sy andoharana ny ao anatinao lalina fa ny amin'ny misiny io a dia mitanjom-panehoana ny voninahitr'andriamanitra eo afenanao. Yeah. Ary zadiny ny efesiana toko voalohany ny efesiana toko voalohany a manokana andiny fasilimbiny folo zao ny voasoratra ary ny fioarany fahalebeazan'ny herino antsika zay mino araka ny fiasan'ny herin'ny faherezany zay nataony taon'ny kristy tamin'ny nanangana ny azy tamin'ny maty sy nampitoerany azo amin'ny tany ankavanina any an-danitra ampony lavitra noho ny fanapahana rehetra ny fahefana sy ny hetsy ny fanjakana ary mianarana rehetra zay tononona tsy amin'izao fiainan'izao ihany fa mimoavokoa efa nampanaiky ny zavatra rehetra eo ambany tokony izy ka nanao azo lohany manapaka ny zavatra rehetra ho amin'ny fiangonana zay tenany fiangonana ianao zany dia ny fahafenoany zay mameny zao zavatra rehetra zao a amin'ny rehetra zany hoe nataony fotsiny la izy ho azy tamin'izy tonga nofo teto ambony tany fa rehefa vita la izy natolony ianao amin'ny victoire ho an'ny fiangonana. Baikonao amin'ny anaran'i Jesosy dia efa natao anaiky anao miloha fotoana voalohany aloha ianao no namboariny mba hitsangana faharoa mitondra ny fahefan'i Jesosy eo anatinao ianao ka le izy zava-misy marina fitsipika ara-panahy zany ary satana sy ny devoly malala an'izany tsara ka ianao zany zao androany a tsy tokony le karazan'ny olona miafiafo reny olona manana fifoazam-panahy ao anatinao satria ny atao hoe fanamifo a tsy matorotry ny teo alohatsiny dia ona ny atao hoe fifoazam-panahy tonga saina ra-potaona ianao manohatra ny zava-misy roay reny fa manaiky anao roay hoa reny fa manaiky anao averiko roay reny fa manaiky anao io aretiny io zao androany a anao esenao rehefa av eo rehefa tsika anao ese dia zay tsy mety miala nitoronao iny makasy isy fotsiny fandalo afa daroako ary misy fanairana tokony atao misy devoly tsy malala fomba te hikasika fiaina zanak'andriamanitra ry ampahory azy noho izany tsy maintsy anariny ndeha ny ariteronina ny problema tsika tsy amin'ny fanekena an'andriamanitra
awana fuba faa kwa manake na demand fuluwa manake afi ufene kufisi awana fuba neke kwa ufene kufisi mtani na lala kwa manditsara rakansita pusati fatatu fatutupuntena kwa fifasi faneke nasi fufureko li teni pa marinana tuka deke kufa marinana we zaite minu pastir zai mara fatutuja vatutakti haifiti manilingiri la mtati ya paura isa nantia zai takutul fainana kufanyo mte haiza vatutistike lize hama nuka duan urais li teni pa efana sfai reza na venebun afa kunzuro mtira mtila mana patakarana anu fazalat ya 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 Sempre tu quando tu tu cava da din fa fit, ma ne che na de mando zi de tuer de vul fan dusto na revis. Fa ta fan de vul pe pank pa nuot. Aris de ta dir ke fo na de menan sa no. Pa zo ti mi sekre. Hallelujah. Apocalipse tu korobi fu na de no fa ful. Nare feo maieri tanya danta na nowe akiti titunga famuzina sinyesi fanza kena demansiki aru faifan kristia satina zera lepe pagan rana siki atamza iza nize na umfuna tafe pagani arvikti matamza mzobu ileme pangazi unatina demanta aru mamangu arti misa madana krai izakariku zakari ukfatelu Andino volume se andino faro. Ah, de nasceu minha, foi indo de sua absurda na pé. Nsanga da tena tinha lente de Jeová, Satan, nsanga da teu cavana de pagas. Arunja vai tam Satan, ananatanau ane de Jeová, Satan, a Jeová se enfite de Jerusalém, ane ananatanau, se furuan, o sarie na tam minha veti, de Jerusalém. Ter Satan ane pagan de sua, teu na tena demanda. A navarina van tup se tem tam de sua, ué, e tá não sabe. Rana non marna reno Dezi nsanga nan mwata nuzan Satan na ipanga non Faza vata magaga Faza vata tamza iza vata teni nan demand Ntup manuka non Tamim devulis Ntene ntup manuka non Dike zay Ademata tse un posisyon Nul la maka fi fye panga an devulis Ademata un posisyon Nul la tenan dan Satan an batse panga Aleluya Saya nak fan rum apa sahaja yang bebe pukul pro atau tak? Siapa? Nara kambun Renoa? Apa nara kambau? Nusanya suka fak tapi kukuh fuba fizer Renoa. Esok fuba fizer panah beluaten. Bafan fasa fana demantam kuri Renoa. Sue sure Renoa nama arten. Sia, fa, e no, se controlam de outro nome de vulga, e não se tem de vulga, e não tem de vulga, e não se demanda, foi mas não demanda, as a sua febre não tem de vulga, farei fora de na demanda, tu que não malendit, res na wa tu po amen, não se tu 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 sabe não a mas mangano Am fikir ni nak kau, sama tadi tadi tadi, mungkin nak pelai luas. Hari faham kan sih problem. Siapa nak buaya na buaya we? Sabi buaya nak cuci nanti mana? Siapa tu gak fak? Fumu ve. Anu ada riba? Stone api rena nam lon fumu no. Aur nam beton anda, Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Asal mana ke presan devusa? Um cristão é fácil, não é? Você acha que é? Isso não piava, não estamos no fontena, estamos na neque no fato, não teoria não, não é? Na multa, não o máximo se me sinis, na fana de lua, é o máximo de manta, vai, manda que você está na antena. Tiquez aí, o crino não faz sua vana de manta, a faca continua, não é o teoria de lua na grai. Você acha que você está na pagada, você acha que é o antes, você não, a cristão. E não. Alô? Onde está a ouvir? Quando você pega a Satanás, a família, ela não fica tua, não se banza, não faz, faz, Cristi.
Dit is een systeem teken. Rafa, ik zal hem zeggen, Jezus, ik wil de paifana na dit aan in Noah. Awang. Zat hij in Noah? Ik wil hem niet toe in een familie naar mijn kerk. Maar dit is ook vervoelen. Maar wat na te leten? Maar dit is ook vervoelen. En die me vervoelt, ik wil hem vervoelen. Hoe is Jezus dan gaan? Ramadena, hoe is het? Die hebben drie weken van kijken van zijn land. Vavan, stel maar aan, het is een gang mat, die voor boek, avoid de mie. Je gaat als mama in poen naar u, kom aan wezen mama in poen. Je hebt zeker een moeder komen die kent, die voet ze drie, vier, nee, aan te bepoen. Kijk, die dat zeker bij haar jaar moet bij Jezus, hè? Ze feit zin bij van tennis. Tennis, tennis is dan pijn aan mij. Die moet van haar, nee, laat voet ze zich. Tennis, dan zie je zin. En nou, je hebt je, ze zavat aan het doen. Arman is ook het zeker zijn als het in een maraar. Sinten is het rif makanam de mangatam voor mangatam. Die wat ook lees. Bike is het stap. Kan van de stana. Halleluja. Van een gana. Van die van een boek. Van waar de demonie. En dat ik zeker van zijn dat ik een zonde van een nieuwe kies. Dat zeg ik zo. Miara kan faifan. Miara kan faifan is zich. Aan het vader karen met haar, zodat hij nu ten de natuur dat je hem vinden moet zijn. Maar ik heb het vinden die vloed in voor een pool. En de postel aan dit in de toer in de toer meteen. Dan vast aan je. De toep naar de maar een ten dan van mijn taren is in boek. Maar naar baar van Europie toer in een ten toep de man naar maar een jafat om in zich. En voor papa mijn taren dan van de liefde revelation mee. Faka gana mtu kati sisi alifaka gana to kutini makatwera na ufamarina letiti rifa raisto letiti makatwera na ufaka gana tanifediti kano watseke hinda zava tameti sakan matuka nungi erkerki fazava hinda vatsisi manaka tukile te erkerki nyato tetsut tuka te pamarina na tochanga faka gana menwa vena rusati mito Siki ona tuzo mfama ni nzana jimani, mturi fili zozana mfitiyani. Bali fama na wazani siki, tiaswa mpuko fani jimani, yefamzuro na marantim. Mifana na kama fama tara na, letemu mene jimani. Mana zawa tu mene zoto zosi, na pita kama jimani tu wanati siki zeleme, na asma mae pona ronti kenzi, lei sui apram desur fani mene lei sutoi sutene, mene na mae pona ronti psara. Vaar staan maar aan het zeggen, maar die boek van de unie, even als we weer ponderen.
Sering. Jesus ini evanas, mungkin pun orang tuh sih sering faham. Tiha, musuara, iran speak. Sani makan orang lebih full lah, jadi nero. Nawe antara sarawan. Tolong tuh ibu ya. Jesus tuh Jesus tuh nama sih musuara iran speak. Nato Jerusalem tuh we tiri lo fuh Jerusalem. Sezali de retret na nas no meu pono fasuava tem avere tem parol tem avere tem na grani tem na mali tem de fana de pianat cosa zo manire canaro se ana alex ama rete to do anerif manire canareo e fana zo meu pono nareo mo biasa bbc mo biasa bacaloria mo biasa casa
andalo ty lehilahy anankiray atao hoe zanak'andriamanitra na vehivavy zay karazan'le olona andalo ndray tsy fantatra zao vetivetiny ty le olo anankiray faharoa avy aorenako ty le zanak'andriamanitra le teniko teo na vehivavy io na lehilahy zaho ohatra zany jesosy alleloia de zao ny teniko amin'le olana rehetrarehetra zao a tena anareo meloa fa raha vo andalo ao pasteurasy de tsy maintsy miaino azy nareo de voary rehetra rehefa betesin'andriamanitra ohatr'izay de manao amen teny hoe amen efa nanao amena meloa zany voary rehetra hoe ok alleloia de lasa andriamanitra tena ny ataon'andriamanitra mitazana ny pastera azy ampifaliana amin'izay izy de tonga amin'izay pastera azy tonga de miteny tonga ve satria manapahatakarana izy hoe miala amin'ny voalohany ny olana natokantrano tonga de lasa de miala ndray ny olana tonga de manaiky tonga hoe miala tonga de kaliza zava ty efa vita fanarahana ny anoa amin'ny fotoana convention efa vita soni ka tsyntsika manana fahefana be maka izy ny fahefana omen'andriamanitra antsika tsisy ampaninantsika io zany ndrehetra zany manao anitsaka mianarana somainka sy netsetratsetra le avy any amin'i jesosy no anatinao ino de efa aveo manetra nyfahatakaranao satria ianao mila mpaherezana fa le voary efa voateny meloa fotoana iseho le olana hoe anao tsy maintsy manaiky raha mandalo ka zavatra efa be deny io mandalo ny fianany zavatra efa be deny olona efa voakanota avy any zany io devoly io bon nao mandalo fotsiny teny hoe inany alenao eto zay fotsiny ka fo aza ny azavava tonga fo aza ary voninaritsy eo fa te hiposaka aminao famirako rata alleloia alleloia ka tsika mila tonga sainy zany famarinanao atsika zany famarinanao atsika mitsanganany toerina misy anao afa avy any amin'ny lanitra ny tanandrimoatsika sotoanandriamanitra fotsika mantoa